Ny miha-toetoetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 17 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 18 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano fa entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo mandrakariva. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angosy dia hisy ny orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy sy hatrany Mahanoro dia mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora, Hiovaova kosa izany any atsimon'i Toamasina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra any Taolagnaro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1,5 metatra ary mety hahatratra 2 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany manomboka ny takariva fa ho 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa, ho maina ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana kosa izany tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimo Morondava ny takariva. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Ho an'ny tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Analalava. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina fa ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Ho an'Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny elanelan'i Nosy Be sy tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra.